Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha-13 ny volana janoary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha-14 ny volana janoary 2025 amin'ny ora maraina. Fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra, tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra, avaratra andrefana, afovoany andrefana ary atsimo andrefan'ny Nosy mandritra ny fandalovan'ny rivodoza Dikeledi. Ho mafy ny rivotra ka tombanana hananika ny 85 ka hatramin'ny 90 kilometatra isan'ora izany raha eo anelanelan'i Morondava sy ny tanjona Vohimena, hanodidina ny 45 ka hatramin'ny 70 kosa any an-kafa. Raha ny fotoana hisehoany kosa dia ho an'ny anio alahady faha-12 volana janoary 2025 eo anelanelan'ny tanjona Bobaomby sy Analalava. Anio alahady ihany faha-12 volana janoary hatramin'ny faha-13 ny volana janoary kosa raha ho an'ny Analalava, hatrany amin'ny tanjona vilan'andro. Manomboka ny faha-13 ny volana janoary 2025 alina eo anelanelan'ny tanjona vilan'andro sy Morondava ary hita tsikelikely eo anelanelan'ny Morondava sy ny tanjona Vohimena izany manomboka ny faha-14 ny volana janoary 2025. Ao anatin'izay ihany koa dia misy ny fampitandremana mahakasika ny alin-drano ho an'ny morontsiraka avaratra andrefana, afovoany andrefana ary atsimo andrefan'ny Nosy. Aherina hery be ny ranomasina, hisavaravara kosa manakaiky ilay rivodoza. Tombanana ho 2.5 ka hatramin'ny 3.5 metatra ny haavon'ny onja eo anelanelan'ny tanjona Bobaomby sy Analalava ary mety hananika ny 4 ka hatramin'ny 7 metatra kosa eo anelanelan'i Mahajanga ka hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ny fotoana hisehoany dia Anio alahady raha ho an'ny eo anelanelan'ny tanjona Bobaomby sy Analalava. Anio alahady kosa hatramin'ny faha-13 volana janoary ny eo anelanelan'i Mahajanga sy ny tanjona Vilanandro. Manomboka ny alatsinainy faha-13 ny volana janoary kosa 2025 alina hatramin'ny faha-16 ny volana janoary 2025 ho an'ny eo anelanelan'ny tanjona Vilanandro sy Morombe ary hitatra eo anelanelan'ny Morombe sy ny tanjona Vohimena izany manomboka ny faha-15 ny volana janoary 2025 hatramin'ny faha-16 ny volana janoary 2025. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anoran-tandrifin-drahona ny andro, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anoran-tandrifin-drahona ny andro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny taolany aro, hisy olana tandrifin-drahona any avaratr'i Farafangana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana. Anjoabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny Taolagnaro. Anjoabe nahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrana mitsokotokona hibalikana ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro any atsimon'i Toliara. Anjoabe ny ranomasina, ahery indraindray ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Tanjona, Ankaboa hatrany amin'ny tanjona filan'andro. Anorana tandrifin-drahona izay tevina indraindray, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hatrany 55 kilometatra isan'ora indraindray ho an'ny any avaratr'i Maintirano. Any an-kafa kosa dia ho avy atsinanana ny fitokon'ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panjonoana any Anjozabe ny ranomasina, hahery kosa ny faran'ny fe-potoana. Avon'ny onja hanodidina ny 1 metatra, hahatratra 2 ka hatramin'ny 3 metatra manakaiky an'ny faritra Melaky. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Hisy oram-baratra ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona vilan'andro ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2.5 ka hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano aterak'ilay rivodoza. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy oram-baratra hatrany ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Onjabe nahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2.5 metatra.